mitoy ny logité fomba fiasa vaovao izay napetraky ny fanjakana manomboka zao ny atao hoe e-gouvernance izay natsarana ny fomba fiasa eo amin'ny fitantanan-draharaha-mpanjakana. Isan'ireo atao vaindon-draharaha amin'ny ity fomba fiasa vaovao ity ny hanomezana soram-piankohonana ho an'ny malagasy rehetra indrindra ireo izay vao eo am-piterahana. Nampahafantarina izany nandritra ny filan-kevitry ny minisitra no tanterahina omaly. Voatendry tao anatin'izy ihany koa anefa ireo gouvernoura roa hitantana ny Vakinankaratra sy ny faritra Vatovavy Fitovinany. Raha antsika ny fitiny izay vaovao rehetra izay. Apetraka ny lama sy paikady hanomezana soram-piankohonana ho an'ny zanaka malagasy rehetra manerana nosy ka ahafahana mahafantatra ny malagasy isam-batan'olona raha vao teraka ary ahafahana mahafantatra ihany koa ny tsirairay. Tanjona amin'izany tsisy ny zaza malagasy na dia iray intsony aza tsy manana kopia na olon-dehibe tsy manan-karatra na koa ireo voalaza fa manan-karatra maro isaky ny faritra honenany. Isy araka izany ny fomba fitantanana vaovao ny rejistry ny soram-piankohonana amin'ny alalan'ny solosaina ka namorana ny fahafantarana ny isan'ny olom-pirenena malagasy. Anamorana ihany koa ny fitantanana ny raharaha-mpanjakana izay fanerasera amin'ny olom-pirenena tsirairay. Tafiditra ao anatin'ny tetikady hoentina mametraka ny e-gouvernance izany, hoentina manavao sy mametraka ho moderna ny fitantanan-draharaha-mpanjakana amin'ny ankapobeny. Nanome baikony amin'ny tokony fandrimbonan'ny ministera rehetra amin'ny fametrahana sy fanamorana ny fanatanterahana io tetika sy io ny filoham-pirenena mba hoentina mandrindra sy mahafantatra ny olom-pirenena. Ankoatr'izay dia hijanona 2020 ihany aloha ny isan'ny faritra eto Madagasikara satria dia voatendry omaly ny gouvernoura izay tantana manomboka izao ny faritra Vatovavy Fitovinany. Ny jeneraly Razafitsotra Lucien Laurel no isahan'izany. Nahazo ny gouvernoura ny vaovao ihany koa i Vakinankaratra dia Irakoto vao Vivato Rakotomaditra. Maro ihany koa anefa ankoatr'ireo ny fanendrena tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny BNGRC tahaka izany ihany koa teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy ary ny toeram-ponenana izay nahitana fanendrena tompon'andraikitra ambony miisa 20. Fa fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny onjam-peo ny 17 ny volana febroary. Araky ny fantatra efa tany amin'ny taonjato fa 17 misy zany ary ankehitriny anefa manomboka atakalon'ny olona ireny tambazotra tserasera maro ireny onjam-peo izay no antony mandrisika ny mpiasan'ny onjam-peo hanome zavatra vaovao sy tsara izay tsy hita eny anivony ireny tambazotra tserasera samihafa ireny. Mitondra ny fanazavana misimisy kokoa makasika izay fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny onjam-peo androany izay ety fanadihadiana nataony Rodano Menjana Arity. Dia mbola miaraka aminay hatraminareo eto amin'ny Drummond 350 MHz miaraka amin'ireo mozika be dia be izay tamin'ny taona 500 sy fanjato arivo izany hoe faraparan'ny taonjato fa 700 no nitsanganany onjam-peo na radio voalohany. Araky ny tantara fitambaran'ny asa vita na enjeniera sy fizisianina maro tahaka ny Heinrich Rudolf Hertz sy Popov sy Nikola Tesla no natambatr'ilay italiana Marconi nanamboarana ny onjam-peo voalohany izay nahatratra 3 kilometatra. Rehefa nifindra tany Londres ny tena tamin'ny taona 1900 no nampivoatra ny fikarohana nataony ka nahavita ny fandefasana sy fandraisana onjam-peo voalohany. Taonjato faha 20 aty aoriana eto Madagasikara isan'ireo mahasarika olona maro ny fianoana onjam-peo na ho fianoana hira na ho fanarana ny vaovao mitranga izany. Ny maro ny onjam-peo tsy miakina be dia be dia hitako hoe miroborobo be mihitsy ny tontolon'ny radio zany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha oharina amin'ny nefa taloha tamin'ny fahazazanay zany dia mahatsara zavatra zany satria ahafahan'ny olona manana safidy tsara zany olona hoe inona zavatra tiany hanoana inona zavatra tiany raisina. Noho ny fanatontoloana nefa nanomboka lefilaza ny onjam-peo raha ny fanazavana nomeny ny mpanao gazety ny Drummond antony iray hanomezan'izy ireo zavatra tsara hatrany ho an'ireo mpiaino. Lasa mironany amin'ny réseaux sociaux sy ny zavatra hafa ny indrindrandrindra ny tanora nefa izay atao amin'ny Drummond dia miezaka hatrany misarika sy ampiseho an'izay hoe ny onjam-peo dia isan'ny fitaovana anankiray mahomby amin'ny fampitanany serasera sy ny fampitanany zavatra tiana lazaina. Ohatra izao raisina amin'ny fampalam-baovao amin'ny onjam-peo ny Drummond dia sady fohy nefa malaza zavatra maro. Eo ihany koa nefa nisy ny fanadihadiana anankiray lalina isakin'izay vaovao atolotra amin'ny mpiaino ny onjam-peo ny 93 FM izay.
Ny taona 2017 no nisokatra ny radio Madagasikara, onjam-peo voalohany teto Madagasikara. Ankehitriny anefa efa mahery ny 300 isa izany eto Madagasikara ary manomboka atakalon'izy ireo karazana tambazotra serasera sy fianoana hira izay miamahazo vahana amin'izao fotoana izao. Fa mitohatra ny hetsika ho an'ny tsena be ny mpifankatia eny amin'ny Farinanosy amin'izao fotoana izao. Ahitana ireo entana maro natokana ho an'ny mpifankatia ny toerana tsy misy vidim-pidirana izany ary anasana antsika rehetra ho avy ny toerana maro be ireo vokatra izay hiteny deo arahany ny andindiny mikasika izay. Tonga maro be hatrany ety amin'ny tsena be ny mpifankatia ato amin'ny Farinanosy ireo olona hita tokoa fa mahaliana azy ireo ny hetsika. Trano eva anarivo mantso no manome fahafaham-po amin'izao akatoko ny fety ny mpifankatia izao. Misy ireo entana ilaina amin'ny andavanandro ety an-toerana izay tanjona ny anome fahafaham-pony tsirairay. Amin'izao fotoana izao moa dia efa ao anatin'ny hetsika mihitsy isika fa noho ny fisian'ny fandaminana kely dia ialana tsiny amin'ny mpanjifa maro dia maro nareo no tonga nanotrina. Fa raha misy ny fatapahana ora vitsivitsy eo amin'ny fandraisantsika ny tsena dia verina araka ny ara-dalàna ihany izy avy eo. Fa misy fandaminana kely izay somary teny tsy mifandray kely. Fa manome fahafaham-po antsika mpanjifa foana izay amin'ny association Miray Vatsy mba ahazo izay ilaintsika rehetra. Ny tsena dia mitohy foana. Dia betsaka ny entana izay hitantsika ato na ny fanaovana volo, ny fer-boucle, kiraro, poketra, ny akanjo, ny kojakojan-jazakely koa satria mahazo omena fitiavana ireny. Manaraka fandaminana ireo mpivarotra eto amin'ny Farinanosy raha araka ny fanazavan'ny mpikarakara ny hetsika tsena be ny mpifankatia. Araka izao hitantsika izao mirindra sy milamina ny hetsika. Fa anisan'izay vao niditra teto ny nanamboatra sy ny karakara azy. Nanapaka ny bozaka izay tena lava ary naloto tao nisy maloto maro tao no tena anisan'ny nanadio an'izany izay. Ka ankehitriny izay vonona nanaja ny fanarahana izay, vonona nanaja ny condition izay omen'ny tompona andraikitrara-panjakana izay dia manentana ny vahoaka malagasy rehetra tsakanavaka mba ho tonga hitsidika sy hamatsy ny entana izay mety amin'ny olona tianareo rehetra. Dia mirarosoan'ny mpifankatia rehetra. Nanomboka omaly ary tsy hifarina raha tsy amin'ny sabotsy 5 febroary ho avy izao ny tsena be ny mpifankatia eto amin'ny Farinanosy. Tsy misy ny vidim-pidirana raha araka ny fanazavana hatrany. Manana ny tolotra manokana ihany koa ny la gastronomie pizza amin'izao fetin'ny mpifankatia izao. Izy tokoa ny tolotra miavaka pizza des amoureux sy ny glace morito atolotry ny la gastronomie pizza rehetra manerana nosy ho amin'ny tontolo andro ny rampitso ankalazana ny fetin'ny mpifankatia izay arahantsika izay tolotra omena izy ireo izay. Toy ny isan-taona dia miara-mankalaza amin'ireo mpanjifa ny rehetra ny fetin'ny mpifankatia ny la gastronomie pizza. Ampiavaka ny amin'ity taon'ity kosa ny fanolorana ny pizza des amoureux sy ny glace morito. Tsy ny tontolo andro ny rahampitso ihany anefa no ahafahana manjifa sy misitraka ireo tolotra ireo. Pizza des amoureux, glace spéciale Saint-Valentin na glace morito. Ireo no anisan'ny anamarika ny fetin'ny mpifankatia azo jifaina eny amin'ny point de vente à la gastronomie pizza. Misokatra izay manomboka ny zoma izay ivon'ny fankalazana ny fetin'ny mpifankatia. Misokatra koa izay ny sabotsy ny alahady ahafahantsika mankalaza nyzany fetin'ny mpifankatia izany. Efa vonona ireo mpanao lakozia matianina hitazona ny tsiro mampiavaka izay pizza izay saingy mahandro hafa ny 14 febroary dia nitondran'izy ireo tsiro manokana ity pizza des amoureux ity. Marihana aloha fa ny pizza des amoureux amin'ity dia pizza des amoureux GM ihany no amidy sy ho hitany amin'ny la gastronomie pizza. Inona no mampiavaka azy dia misy ingrédients antsoina hoe poulet fumé izay nanaovana andrana manokana tena anisan'ny tsara natao eo amin'izany pizza des amoureux zany. Ankoatr'ireo nefa dia karazan-tsakafo maro nahafantarana ny la gastronomie pizza hatramin'izay no miandry ireo mpanjifa. Manomboka amin'ny pizza ahitana safidy maro, ireo sakafo vita eo na ny plat rapide, ny assiette big love, ny salade de fruits ary ny glace izay efa nahatamana ihany koa ireo mpakafy. Ho an'ireo te hanandrana izany glace koby izany
dia vonandray ireo ekipa eny amin'ny point de vente. Misy vokatra vaovao, misy ny glasy ohatra natsaraina, misy ny glasy koba, misy ny glasy caramel au beurre salé. Misy ihany koa ny vokatra vaovao tahaka ny cocktail sans alcool antsoina hoe mojito ho andray tsy mbola nanandrana dia fotoana ahafahana manandrana azany vokatra vaovao zany. Anerana ny toeram-pisakafoana sy toeram-pivarotana misy ny la gastronomie pizza rehetra eran'ny Madagasikara no ankalazana ny fetiny mpifankatia manomboka raham-pitso, tolotra izay natao takatry ny rehetra. Sehatra ny fahasalamana hambola mitonga hatrany ireo marary izay tratra ny coronavirus mitombo ny isan'ireo maty any ivelany any. Tafiakatra arivo mahery ny maty amin'izao fotoana izao rehefa ananika ny enalina ireo olona izay voan'ny tsy mikaretina coronavirus ao Chine raha ny antotanisa farany voaray varatsika izay vaovao iraisam-pirenena izay. Ny tombo izay tsisy tao anatin'ny fotoana fohy ny isan'ireo olona avo sy maty ny coronavirus eto Chine. Tato anatin'ny 420 ora nahatratra 2,700 ireo olona namony ainy ary mahery ny 5,000 ariary ireo olona voan'ny tsy mikaretina coronavirus raha ny tatitra nataon'ireo manam-pahefana sinoa. Tao amin'ny tanàna ny Hubei no maro tamin'ireo niaramboiny. Hoanina kosa hatreto mbola natoka-monina. Efa horotokom-bolana izao no notapahana tanteraka ny fifandraisan'ireo mponina hoanina amin'izao tontolo izao. Ankoatr'io, maro amin'ireo tanàna eto Chine no nandidy ireo mponina tsy hivoaka ny trano. Sidina maro ihany koa no nofoanana ho fisorohana ny fiparitahan' ilay tsy mikaretina. Maro amin'ireo kompania mpitaterana nabakabaka ihany koa no nampitsahatra tanteraka ireo sidina mihazo an'i Chine. Etsika ilany, ny ampy 470 indray ireo olona voan'ny tsy mikaretina coronavirus hita tato amin'ity sambo mpitondra mpizahatany Diamond Princess ity. Araka izany, tafiakatra 20,900 isan'ireo mpandeha tratran'ilay arety mandoza ankehitriny. Nentina ny azo hopitaly ary manaraka fitsaboana avy hatrany moa ireo olona voamarina fa voan'ilay tsy mikaretina coronavirus. Araka ny fantatra, dia nidiny tamin'izy ireo no ahina mafy ny toe-pahasalamany. Ratsehivona nanomboka tamin'ny 3 febroary teo no nahiboka ary tsisy nahazo nivoaka ireo mpandeha rehetra teto anivony ity sambo mpitondra mpizahatany iray ity. Fa ankoatr'io dia sambo mpitondra mpizahatany Amerikana iray ihany koa no tsy afaka niantsona naneran'ireo seran'atsamo dimy aziatika noho ny tahotra ilay tsy mikaretina. Raha ny fantatra dia efa tamin'ny fiandohany ity volana ity no nanainga atao Hong Kong ireo mpandeha, manodidina ny 50 eo ireo tranga hita hatreto, saingy tsy mbola voamarina kosa na izy na tsy. Ary ao anatiny izay vaovao iraisam-pirenena izay hatrany fa ho an'ny Corse kosa indray isika androany vao afaka niroso tamin'ny famonoana ny afo ireo mpamonjy voina tany an-toerana taorian'ny firehetana izay nitranga tany Corse hoarantsika izay vaovao izay. Fiaramanidina miisa 4 ary angidimby 5 no nahetsika hamono ireo afo mijoalajoala teto Corse. Androany vao afaka niroso tamin'ny famonoana ny afo ireo mpamonjy voina taoriana izay andro maromaro nitrangan'ny firehetana izay. Isan'ny tsy nahafahana izy ireo niroso mialoha tamin'ny famonoana ny afo mantsy ny rivotra mahery izay vao maika nampiredarety ireo lelafo. Raha nitatitra ireo manam-pahefana dia nahatratra 504,000 hektara ireo velaran-tany levon'ny afo hatramin'ny 4 febroary no mankaty. Ho fisorohana ny loza mety ateraka izay afo izay dia norarana tsy hivoaka ny trano ny ankamaroan'ireo mponina nanodidina ny firehetana. Isany nampibetsaka ireo mpamonjy voina tamin'ny asany moa ny rotsakorana nisy taty an-toerana omaly raha nambaran'ireo aina amanjery teto Corse hatrany. Ary zao anisan'ny vaovao lehibe andrazantsika jery ny mikasika ilay tranga nahafatesana tovovavy iray izay Taisy 20 taona izay maty teo am-piterahana niaraka tamin'ny zanany niroatra tany amin'ilay sakaizany 17 taona avokoa moa ny atezerany mpiserasera Facebook rehefa nahita ny tantara naseho toy ny lehilahy maherisetra tamin'ity sakaizany ity fanantenana Randrianarivelo na ifana nahafaty na koa nitarika ny fahafatesany Taisy ve ireo ambara fa erisetra sy tsy fanajana nataony ilay sakaizany miezaka mamaly izany ity fanadiadiana izay nataony Jery Edouard sy Stéphane Rakotomalala ity. Mpizakaiza tsy mbola vita raharaha ifanantenana na ifana sy Taisy. Nisy taona ny-tokantrano niaraka tamina namana izy roa kely. 17 taona mantsy ilay lehilahy ary 20 taona ilay tovovavy.
Tsy nisy nankasitraka izany fiara nampetraka tsy nisy fomba izany anefa ny ray aman-dreny rotonta ka voatery samy nody tany amin'ny trano fonenana avokoa izy ireo. Raha ny fanazavan'ny mamany kambana reny Taisy, manana rahavavy iray kambana any mantsy i Taisy. Efa nitondra voaka nefa ny tovavy tamin'izany araka ny fanazavana hatrany ka nanapa-kevitra ny hipetraka tany amin'ilay sakaizany ity tovavy ity, mandra-pianatra ny raharaha izay ho karakaraina. Manamafy hatrany mamany kambana fa tena sitrapony ny zanany tanteraka ny hipetrahany tany amin'ity sakaizany ity. Noraisina toy ny zanaka antrany ihany koa ilay tovavy raha ny fitantaran'ny rafozany. Ohatrany ahoana ny fiarahanareo amin'ilay trano sy fiarahanareo monina ao. Zay zany na dia adiko anazy satria za tsy niara-monina tamin'ny taty fa izy ihany no aty. Dia izy tsy niteny inona fa hoe tindry zareo ao izy zay valy teniny. Dia izay no mipetrahany taty. Fa za zany efa nezaky ny tena azy foana hoe maninona raha mody, maninona raha ohatr'izao dia izy tsy nety fa hoe izy ny tiako, dia izy ny vadiko, dia alao nipetraka satria fianakaviany koa tia anahy. Tena ny raisinay ohatry ny zanaka nateraka arany tsy tianay noho izy. Mandeha izay rehetrarehetra ilainy makary makatsy ndao tsika hitsena ndao zao dia satria izy tonga tato tsy nisy ninina nentiny na fitafiana na kamary izay mombamomba anazy zany dia namena azy daholo. Tonga izany dia tena niraisinay zanaka mihitsy satria tena ohatry ny hafaliana ao anay izany hoe azo taranaka mba hoe ino izany vadiny. Tena nezaky ny raza zany no safidy tsy niarana ho dia tsy mipetraka taty izy fa izy tena tsy nanaiky fa hoe aty ihany izy mipetraka ary izy tena adiadiana foana mba hoe zany hoe mba angalana azy taty fa izy dia tena niteny hoe tia anahy daholo ny fianakaviana fa zaho izy alao hoany. Ny 20 ny volana febroary zao no daty voatondro tokony hiterahan'ny Taisy na ilay hoe DPA, date prévue d'accouchement. Zaza voalohany no teraka ka rariny raha teraka aloha ny bevoka amina tranga tahaka izao. Niety zaza i Taisy ny alatsinainy teo, mpampiteraka no nanatona ny fianakaviana tamin'ny fotoana io. Tsy azo teo am-piterahana nefa ilay zaza. Fotoana fohy izany hoe 30 minitra hatramin'ny adiny 2 taoriana fiterahana io nahafaty an'i Taisy io. Rehefa nasain'ilay mpampiteraka nanantona hopitaly ny fianakaviana. Izy aloha zany tao alohan'izay taraindraina kely izy hoe naraharary ny tazo izy zany. Dia za moa zany efa namangamanga anazy taty ihany le izy hoe zay mamangamanga anazy aty zany mandalondalo aty. Dia izy zany taraina hoe naraharary ny tazo ao izy fa hoentiny zareo any amin'ny dokotera foana fa leo dokotera be ao izy fa any amin'ilay dokotera falehanay ao izy efa manana fa andao mba hovay dokotera indray fa sao dia tsy mifanaraka amin'ilay aretina le anina fa izy zany maraharary ny tazo. Dia ndao ary ho entina dokotera hafa indray zany. Dia avy eo kanjo vao tsy niasa akory le fanafody nalaina dia izy nety zaza. Izy nefa zany efa narary fa le fanafody vao nalaina dia izy nety zaza dia tsy nampiasana tsolo le fanafody. Dia izy nety zaza io dia nentina tany amin'ny rasazy. Dia avy eo zany izy dia niteraka. Dia rehefa niteraka izy moa dia izy efa reraka an'ilay tazo zany no fahitako anazy, za reny no mitera ny teny an'izany hoe reraka an'ilay aretina izy dia voalatsaka an'ilay zaza dia efa hitan'izany hoe efa tsy azo aloha iny. Dia ny hitany teo zany ny fahasairanana ny karakara an'ilay zaza dia avy eo izy mety taitra ny fahalalako anazy dia mety izay no nahafaty anazy. Ny alin'ny alatsinainy no namoiny ainy Taisy ary nandrasana tany amin'ny fianakaviany teny Androndra. Ny angavy ny hametrahana azy any amin'izy ireo kosa ifana sakaizany ka tany no nandrasana ny vata mangatsikany. Tamin'io andro io no nandefa sary tamin'ny Facebook ifanantenana nanomboka teo ny resabe. Ny publieko ali izy nangalako sary ali izy mba hoe ho fantatry ny olona rehetrarehetra satria tsy sy nalala hoe maty izy. Tamin'iny alina iny moa nampahery anahy daholo ny olona, namany be dia be ny teny anahy, nampahery anahy daholo. Dia mipiba sary ihany mbola nampahery anahy daholo ihany ny olona. Tsy mi-connecte mihitsy fa raha tsy talata indray. Dia zay moa sahirakirana teto tsy mi-connecte mihitsy dia mba nanokatra kely tonga dia opa ny azoko, fandatsana ny azoko. Be dia be.
Inona ary no natonga izy ity resabe ity nambara raha fanikasitanana ny sakaizany sy nanao tsinotsinona azy mihitsy fanantenana fony ara-nipetraka tao amin'ny ray aman-dreniny izy ireo. Nisy sariny Taisy mivonto maso nentina naporofony zany. Mitsipaka izay zavanitranga izay anefa ny mamany Kambana reniny Taisy raha nanazava fa tranga hafa tsy mifandray no namparatra ny zanany. Fa naka vola tao amin'ny banky zany le olona dia nitsofoka le tôbila ny dirany. Dia rehefa nitsofoka le tôbila ny dirany zany le olona naka vola dia narahana olona telo lahy avy ao amin'ny banky. Teo zany ireo olona ireo niditra fa tsy hainy hoe taiza na taiza fa niditra tao. Dia tsy fantany koa hoe iza le olona naka vola na iza fa zay fotsiny zany satria hitany tamin'le fanady adiana nanaovana azy tary. Dia niditra tao amin'ny bus zany ireo olona telo lahy ireo a. Dia ny olona naka vola zany mety latsaka tany ananana tany no nidina tamin'le tôbila nandehanany fa izy zany mbola nandeha fa ny fiveran'ireo zany any amin'io le vola. Dia narahany zany. Dia rehefa tonga tao amin'le elakelan-trano akaikinay izay a ao amin'le hoe ambobary izay matsy misy toronakely izay. Dia tao zany vao ny sady nandaka ny naka. Dia nitomany be avany mbola vao hita mihitsy ny rahany izy hoe voaingana kely vao tao kaiky tao fa tsy marina zany teny hoe tany vato zany izy no nisy namono. Hoe ny voakity hoe voakasitanana vatana zao. Ny hoe tany vato nisy namoaka tamin'ny Facebook fa le izy mpanendaka telo lahy tao ambony ao no nisy no namonony anazy. Nambara sy natoro tony lehilahy tsy manaja vehivavy fanantenana raha napotra ireo fanehoan-kevitra na ireo publication izay nataony. Ankoatr'ireo fanehoan-kevitra maro samihafa nataon'ireo mpampiasa tambazotra, nisy ihany koa ny fanaratsiana manokana. Nasariko ary misy sarika efa tamin'le efa tany aloha be tany volana juin tany le izy, misy data mihitsy ny pibleko an'izy. Namonjy mariazy aho tamin'izany. Lobaka grenany nanaovako. Moa amin'izao le izy nataondry zareo hoe efa andevona mbola manao selfie ihany sady manao akanjo grenany. Zaho moa zany ohatsy tanteraka amin'ny foko mahita le izy dia désactiveko mihitsy le compte satria ny anay fahoriana. Moa misy mitendratry be misy hoe mbola ho tsatsako iny dia malahelo be zany zay dia zaho moa zany tsy miteny intsony. Tranga iray mipetraka ihany koa ny fiheverana fa tsy norarahin'ny ray aman-dreny mihitsy Taisy. 5 rahavavy izy ireo ary zazavavy 3 sy 4 izany ireo Kambana. Mandà ny filazana fa notambazana vola mba hanakomana ny raharaha ny mamany Kambana. Nena samy manana ny fotoana angalan'Andriamanitra azy ny olona tsirairay. Any misy voavaratra, misy maty ny accident, misy voatifitra, misy maty ho azy matory fotsiny, misy reny moa zany maty niteraka. Dia tsy afaka tsy hitako zany izay olona tazomiko e. Ary tsy manana na iaia na amindrakota na amindrabe fa rehefa maty izy hoe tapitra zany ny androny izay no fehim-potoana men'Andriamanitra iainany ety ambonin'ny tany. Tsy resa-boly io satria izy no nidongo hoe tiako fana. Dia izay ny antony tsy hamandriako olona na rakota na rabe fa eritreretiko hoe ohatran'ny olona tapitra andro rehetrarehetra rehefa maty izy. Tsy tahiditra amin'ny raharahany tokantrano kosa ny fianakaviana Rotonta fomba ny mpisakaiza ny miady ny tsy mifanaraka saingy tsy mbola tonga tany amin'ny fikasihan-tanana izany hoy izy ireo. Misy ny mbola mandala ny tokantrano tsy ahaka, misy kosa ny maneho hevitra amin'ny tambazotra. Ny fangaro sy nampifandraisana tamin'ny fahafatesan'ny Taisy sy ilay zanany tsy azo ny tranga hoy ny fianakaviana ny ray feo. Na izany na tsy izany manaraka akaiky ity raharaha ity ny antanatohatra rehetra sy ny tompo mandraikitra ara-panjakana. Misy ny fanadihadiana izay atao hamoahana ny zavanitranga marina. Manahy ny fisian'olona miny manakorontana sy manelitsaoka ihany koa ny fianakaviana Rotonta ka mikasa ny ametraka fitoriana amin'ity raharaha ity. Tsy maintsy mbola hahitoy arak'izany ny sararaha ikarohana izay ny marina rehefa hivoaka indray ny mety ho fanadihadiana na famotorana izay ataon'ny mpitandro ny filaminana miandraikitra izany. Arak'izany dia isentro indray ao anatina dokam-barotra isika Verneto afaka fotoana fohy anaraka ny tapany faharoa.